Za le marary, zay zany no tena hitako hoe tena migadra satria tato aho natao opération dia teo zany aho amle havana efa tsisy narian'ny olona dia teo zany no tena hitako mihitsy hoe zay vao tena hoe migadra satria tsisy intsony ny hitarainana fa miady irery. Ny tena mafy aloha dia ny vehivavy e, satria mandao ny ankohonana mihitsy ianao izany rehefa miala any mankaty ka indrindra fa mijanona ela be, ilay fijanonana ela be aty izany tsy mampaninona fa ilay fahasimban'ilay zana- ilay zanakao any ivelany mihitsy izany dia lasa ny arabe sisa mitaiza azy satria tsy vitan'ny fianakaviana hatramin'ny farany izany ny zanakao indrindra fa hoe mpivady mankaty. Eritreritro amin'le olona any ivelany dia hoe atahorana izany ny olona efa avy nigadra, ahiahiany, tsy atokisana. Ny nofinofiko izany dia hoe tsy maintsy mivoaka eto aho.